Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 21 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina. Na dia tsy misy aza ny fampilazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano sy ny hamafin'ny rivotra dia entanina hatrany ireo mpampiasa ranomasina mba hitandrina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany Tanjon'Angotsy, Anoran-tandrivindraona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora izany manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy any atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatondrato, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anoran-tandrifindrahona indrindra maraina, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora maraina. Miovaova kosa izany ny hariva ka ho sivy kilometatra isan'ora. An'Ozabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,8 hatramin'ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana no hanozana azy. Tanjona Vohimena hatrany Tanjona Ankaboa. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia iray metatra hatramin'ny iray faingo enina metatra. Tanjona Ankaboa hatrany Tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Mitondra ranomasina, ny haavon'ny onja dia aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby. Anoran-tandrifindrahona vitsy ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Miovaova ny any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.